Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircis votre peau. Tiany tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary dimanjato zay lalovany malama. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Sanifère, le meilleur. Lay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis, manolotra anao ny logité. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatompoko ary faly mitsidika ny tokantranonao indray mitsidaka hariva ny alakamisy fahatelo amby roapolo ny volana May ity ireto ny lohatenitsika hoarahana ao anatin'ny logité. Mpandrarany fonja miisa efatra amby roapolo eny amin'ny PAC izy ireo izay voasaringotra tamin'ny famoahana ny Claudine Razaimamonjy anaraka fitsaboana any ivelany tamin'ny taona 17 tsy mahatratra isanjato ny tombarotra alainy mpanjara solika raha ny tatitra nataon'ny GPLSS na ny Groupement des Gérants Libres des Stations Service. Foto-drafitra samy maromaro mifantoka amin'ny famatsian-drano no atsangana mialohan'ny farantaona 2024 ny totaly 950 tapitrisa ariary ny teti-bola izay natokana ho amin'izany. Misehatra ny fahasalamana mananika ny 5 alina ny vehivavy lasipatry ny aretina mamany lava raha ny taremarika avy amin'ny UNFPA. Tsy misy atahorana kosa ny fipoahana taikitana na meteorita raha nambaran'ireo manampahaizana sokajiana ho toy ny loza voajanahary rehetra izany. Ivoaka amin'ny faraka amin'ny 30 ny volana May izao kosa ny valim-pitsarana mahakasika ny maître Olala izay niakatra fitsarana tamin'ity androany ity. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mitohy ary miamafy hatrany ny fihetsiketsehana ataon'ireo manohitra ny voka-pifidianana ao Indonezia amin'izao fotoana izao. Ombako malana ny arahaba ho antsika mpijery amin'izao takariva izao asaina-panajana any koa isika anaraka hatramin'ny farany ny logité. Araka hadizan'ny mpandarana mikasika ny kolontsaintsika ao anatin'ny tapany faharoa hoaizany no fiantsonana ny zanam-pandarana io ho avy ihany koa ny hoianao sy ny insolita izay efa anasanantsika sahady anaraka izany hatramin'ny farany tokoa. Izao aloha anaraka ireny vaovao irentsika izay Sonia Andrenirina no manolotra izany aminao. Raharaha ny fitsarana aloha toy ny raharaha Claudine Razaimamonjy nahemotra amin'ny fotoana tsy fantatra ny fitsarana ireo mpandrarany fonja miisa 420 eny amin'ny sampany fitsarana miady amin'ny kolikoly. Izy ireo izay voasaringotra tamin'ny famoahana ny Claudine Razaimamonjy anaraka fitsaboana any Belandratsahivina tamin'ny taona 17 nanambara nefa manoloan'izay nisolitena ny mpikambana amin'ny filan-kevitra ambony ny fandrarana ny fonja androany fa mpanatanteraka fotsiny ihany izy ireo fa ireo izay mpanome baiko no tokony ho atao fanotorana amin'ny orara io. Teo raha tsika ny fanampanazavana ao tanatin'ity fanadiadiana ity. Ny alatsiny alasato no tokony akatry ny anivony PAC ho atao famotorana ireo mpandrarany fonjana tanora miisa 420 izy ireo izay voalaza fa tafiditra tamin'ny fomba amoahana ny Claudine Razaimamonjy anaraka fitsaboana makany ivelany taona 17 voaterina hemotra nefa ny fitaom-pitsarana ny raharaha raha ny fanazavana voaray androany. Effectivement tamin'ny latsinainy zany no fotoana ny fanarahana tamin'ny producteur PAC ny diferena n'le olona reny za hoe tondrana n'le olona voakasika iny raharaha iny teo anatrihan'ny PAC satria le dossier moa zany efa nomena an'zareo mialoha
mba ahafahany majinika azy dia ny alatsinainy no fotoana fanarahana dia le izy nateny le olona reny dia tonga teny moa zany dia voatery na emotra le izy zany mba tsy ety amiko ny amaly le izy hoe inona ny antony fa angamba ny pankany manazava azy voalaza matetika fa ireo mpandrarahany fonja no tompon'andraikitra voalohany amin'ny famoahana ireo gadra ho aminy voateny ihany koa fa mpanao kolikoly ary mpiray tsy kombakomba amin'izany izy ireo tahaka indrarah Claudine raha izay mamonjy iny nanambara araka izany nisy hotena ny mpikambany ao amin'ny filakevitra ambony ny fandraran'ny fonja androany fa tokony hojerena avokoa ary ho atao famitorana ireo tompon'andraikitra rehetra voakasika tamin'ny indrarah ivasaniny iny tsy nisy fahotany mpandrarany fonja tamin'ireny zavatra reny zahay dia instrument d'exécution de la politique générale de l'administration de l'état fitaovana fotsiny ny mpandrarany fonja tsy mpanapa-kevitra ny tale généralnay tsy mpanapa-kevitra directeur sécurité ny établissement pénitentiaire fa nanatateraka fotsiny lay taratasy nasiako anareo teo satria tena marary le olona raha ohatra misy preuve contraire milaza fa tsy marary le olona aseho eto ho fanamafisana ny fahaiza-manao ireo mpandrarahany fonja kosa dia nisy ny fanomezana fiofanana azy ireo hiadina amin'ny kolikoly mpandrarahany fonja misa 20 eto Analamanga no nanaraka izany izay naharitra 2 andro fa efa mazatra toy ny isan-taona androany nisy nanao ny fitatatrana fataony mazatra toy ny isan-taona androany ny biraosahana ny ady amin'ny kolikoly nisy ngady natao anatin'izany nilazany tale jeneraly ny Bianco fa tsy tratra ny tanjona tamin'ny Tondas maro ireo lesoka tsy nahafahana namety izany nanatrika ny fanaovana izay tatitra izay androany Renandriamalala sy Zora Andriatsalama tsy tao-pahombiazana ny taona 2012 ho an'ny Bianco tsy tratra ny tanjona napetraka ho an'ny 5 taona ny arahana tamin'ny tale jeneraly Andrea Mifidy Jean-Louis nambarany ho anton'izany ho an'ny taondasa ny tsy fisian'ny finiavana politika sy ny tsy fahampian'ireo fitaovana enti-miasa namafisiny tamin'izany fa tokony ho esorina ao anatin'ny fomba fisainana ny hoe manenjika fanjakana izy ireo tamin'izany no nilazany fa tsy manenjika fanjakana ny Bianco fa manenjika mpanao fanjakana manao kolikoly tsy manao kolikoly ny fanjakana dia tsy manenjika fanjakana mpitondra fanjakana tsy manao kolikoly zay fa raha toka everinareo fa mifanenjehana mpanao fanjakana manao kolikoly no ataonareo fanenjehana fanjakana dia eo mikatona bola tsisy lamina ty rafitra tsitsony atoka ny fanaovana miasany ilazana mitorona fa manenjika fanjakana ho an'ny tatra amin'ny akapobeny anisany nanetra ny filazan'ny tompon'andraikitra fa mitetina raiky amin'ny 350 miliara ariary ny volabanga tao amin'ny kitapom-bolam-panjakana tamin'ny resaka tsena iombonana mpiasa mpanjakana manodidina ny 420 no nohenona teny anivon'ny Brown izy ireo ny telo tamin'ireo dia mpikambany governemanta ary olona voafidy na ireo vondrom-bahoaka itsinja ra-pahefana ny 7-20 olona ambony 7 kosa no tsy natateraka ny fanambaram-pananana tamin'ny taona iny ministra 5 lo olona 2 ary solombavam-bahoaka 2 petsekilana niezaka nitondra fampandrosoana anatin'ny hatrany ny Bianco ny formation izay nomena ireo investigateur ny Bianco izay natao tany amin'ny sekoly ambony gendarmerie pyrénéenne petraka ovena amin'ity taona ity miaraka amin'ny tale jeneraly vaovao kosa ny fandaminana anatiny eo anivon'ny Bianco ny fametrahana ny fanaovana fanambaram-pananana amin'ny alalan'ny aterineto ary ny ady amin'ny kolikoly eny an-dalabe sy ny amin'ny arena voajanahary marina fa tsy mbola fantatra hatreto ireo kandidatelo ho tale jeneraly ny Bianco vaovao fa eo amin'ny fitondrana raharam-pirenena fotodrafitrasa maromaro mifantoka amin'ny famatsin-drano no atsangana mialohan'ny faran'ny taona 2012 sy 2000 Mitotaliana amin'ny 10 tapitrisa ariary ny teti-bola natokana ho amin'izany isan'ireo voakasiky ny tetikasa ny any amin'ny tapany atsimo ankoatr'ireo distrika 10 voafaritra amin'ny aloha tapaka ireo nandritry ny filan-kevitry ny ministra voalohany izay no tanterahana ivelana Antananarivo izay tany antsiranana omaly mamintiny izany Rindra Tahiry sy Aina Raon.
3 faingodimy amin'ny 300 ny malagasy ihany no misitraka rano sotro madio raha ny antotanisa navoaka ny fiadinan'ny repoblika fanamby apetraka ny fitondram-panjakana mialohan'ny farantitana ity ny azon'ireo olona miisa 2 faingodimy tapitrisa tsy afaka nampiasa izany teo aloha ny rano fisotro madio ho an'ny faritra atsimo ny faritra avaratra sy atsimo Antananarivo dia station de captage sy station de forage no apetraka eo ihany koa ny fanorenana tobo-pamokarana rano madio mamokatra hatrany amin'ny 100 sy 3,000 metatra toratelo isan'andro ary fanadiovana rano an'ny faritany Mahajanga. Distrika 10 no voakasika ity tetika asa-pamatsindran'ny fisotro madio ity tahaka ny Mitsinjo, Ambalavao, Ambanja, Ambatoboeny, Ambatolampy, Ambilobe, Antala, Belo-sur-Tirbine, Mahabo, Mahanoro, Mananjary, Marivao, Moramanga, Nosbe, Sainte-Marie ary Vohemara. Mitontalatra any amin'ny 15 tapitrisa ariary ny teti-bola natokana amin'izany raha ny fanazavana. Lamto ihany koa ny fifampidinina amin'ireo mpamatsy vola mikasika izay famatsin-drano izay. Nankatoavina ihany koa ny didy itsy volana mikasika ny famatsim-bola mitentina 50 tapitrisa $, avy amin'ny banky iraisam-pirenena entina maboroborobo ny herinaratra azo avy amin'ny angovo azo avaozana. Noraisina ihany koa ny didy itsy volana manova ny andin'ny sasany mikasika ny fomba fiasan'ny anteneran-doolona sy ny fomba fividianana ary ny fanendreny ireo lolona Madagasikara. Ankoatr'ireo atao eto Antananarivo ny 5 sy 4 jona ho avy izao ihany koa ny dinika nasionaly mikasika ny fitaovam-piadiana simika biolojika ary nukleary araka ny fehi-kevitra fa 710 tamin'ny taona 2014 avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena. Ity nitanterahana ao Malta ny atsiranana ity no firan-kevitry ny minisitra voalohany no totosaina ivelana Antananarivo. Fa ho toy izay indrindra dia nandefa fampitam-baovao ny fiadidinan'ny repoblika fa namoaka ny didy itsy volana ny fitondram-panjakana manova ny andin'ny sasany ao amin'ny lalàna larana 5 tsipika ohatraohatra 7 ny martsa volana martsa 5 izay manamboatra ny andindiny eo amin'ny anteneran-doolona ary ny isan'ny anteneran-doolona noraisiny io didy io itsy volana io araka ny volavolan-kevitra naroson'ny ministeran'ny atany nandritra ny filan-kevitry ny ministra natao tao antsiranana ny alarobia teo ambaran'ny ao amin'io fampitam-baovao io ary fa isy mpikambana 20 ny anteneran-doolona ka ny 12 amin'ireo dia loholona roa avy izay voafidy tamin'ny faritany miisa 4 eto Madagasikara ny 4 ambiny kosa izany hoe ny ray ampitelon'ireo dia voatendry ny filohan'ny repoblika fantatra ihany koa fa tsy maintsy andalo eny anivon'ny fitsarana avon'ny lalam-panorenana ity didy volana ity mialohan'ny hampiarana azy. Tsy maintsy hotaterantsika ihany koa ny fitohany sy ny fandraisan'ny fiarahamonina politika an'izay fanapahan-kevitra izay alohantsika aloha anaraka dokam-barotra hiverina eto indray rehefa avy eo. Mito ny logité ny sehatry ny fahasalamana, ny sehatry ny toe-karena, ny sehatra sosialy ary nisany hojerevantsika avokoa izay. Ny sehatry ny fahasalamana araka izany sy dia mananika ny 10 alina ny vehivavy lasibatry ny aretina mamany lava raha ny taremarika avy amin'ny UNFPA. Antony telo no mahatonga ny farovita ny tatavy eo am-piterahana ka mahatonga izay fistule obstétricale izay isan'izany ny vovoka aloloatra ny tsy fisafona mandritry ny fitondrana voga ary fahatelo ny tsy fanatonana tobim-pahasalamana rehefa iteraka. Nisy ny fanamariana izay andro iraisam-pirenena amongorana ny farovita ny tatavy eo am-piterahana ka mahatonga ny aretina mamany lava na ny fistule obstétricale izay tafiditra ao anatin'izany fandidiana maimaimpona eny anivo ny hôpitaly hatramin'ny raitsona ho avy izao. Mitovy amin'ireto tranon'ilay ireto aloha ireo vehivavy lasibatry ny aretina mamany lava mandra-piandry ny fandidiana azy eto amin'ny CHU JRA avy any amin'ny toerana lavitry ny tanan-dehibe ny ankamarony. Mampitaraina matetika ny marary kosa ny fanilikilian'ny fiarahamonina izay taratry ny fanitsakitsahana ny zony. Miteraka velohany za dia nahazo ilay aretina tena nanao sarotra be. Dia rehefa avy eo nitsabo tany mahitsy miteraka ray tao aorian'ilay fitsaboana dia niverina indray ilay izy dia izao nitsabo aty izao indray. Ny asa any tsy dia hoe tena mandrika be fa raha voakaiky ho tsinana ilay volana
dia mandeha kely an'izay le izy dia tsy maintsy mamofona ianao ianao ve dia hitovy amin'ny olona normal naresy lahatra anao hoe anao tsy diny naresy lahatra anao le za mangerifiry foana marary foana sady mamelatra amin'ny fiarahamonina no esoeso aminao oko ny aretina hita amin'ny zava valam-be folo taona dia zao zao 4 taona any amin'ny faritra misy anay moa zare ny voan'ny aretina io dia misy le olona miavinavina reny mandalo eny tena dia manampinorina izy antony telo mahatonga ny faharovitan'ny tatavy ka miteraka ny aretina mamany lava ny vokaloha loatra ny tsy fisafona mandritra ny fitondrana voka ary ny tsy fanatonana tobim-pahasalamana rehefa hiteraka mariana nefa fa maimaim-poana ny fandraisana tanana ny marary manomboka ny amin'ny sakafo mitoetra ny amin'ny fandidina sy ny fanafody dia ampiana koa izy ireo iverina eny amin'ny fiarahamonina zay mantsy ny olana kely amintsika eny amin'ny fiarahamonina androany ianao misy fofona mandalo dia lasa misy soratra eny misy fofona foana ny olona eny enjana be zay dia zany anisany hoe mila nampiana ny olona iverina amin'ny loniny amin'ny fiariny amin'ny fiarahany amin'ny fiarahamonina mananika ny 10 alina ny vehivavy lasibatra izay fistule obstétricale izay eto Madagasikara raha ny taremarika ny UNFPA ary voakasika betsaka amin'izany ny adolantseto eo anelanelany 14 hatramin'ny 17 taona misy 19 kosa ny toerana mitsabo maimaim-poana ny aretina mamany lava isan'izany ny CHUJRA izay manatanteraka fandidiana hatramin'ny iray jona izao natao teto-rahateo ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena amingorana ny aretina mamany lava noho ny faharovitan'ny tatavy fa hoeny amin'ny université nambohitsaina kosa isika napetraka ofisialy androany mantsy ny filohan'ny université Antananarivo vaovao anatsara ny tontolo ny fampianarana no tanjona unitena ny omendanja ny fifampiresahana ary ho atao mangararainy koa ny fitantanana rehetra ankoatr'ireo betsaka ny asa vinavinaina atao anatsarana trano ny fampianarana eny anivo ny anjerimanontolo Jasel Njaranfeno sy Anjara Kotonorainy no mitondra izay vaovao izay tsisy intsony fitokoana andeny amin'ny université Mpanjakana Antananarivo hoy ny filohan'ny vaovao fitantanana mangarahara no vinavinaina apetraka betsaka ihany koa ireo asa mbola miandry anatsarana ny tontolo ny fampianarana vakina karatra sy tasy zany ao anatin'ny fiadidin'ny ny filohan'ny université Antananarivo ametraka karazana site pilote zay zany amin'ny angovo azo avozana énergie renouvelable solaire sy éolienne any zay ho fitaratra era Madagasikara zany amin'ny izay lafin'izay ary mba aleo tena koa zany ny any amin'ireo faritra ireo fa amin'ny ampahany koa ny eto amin'ny sitin'ny Ambohitsaina zany Akatso fotodrafitrasa amboarina resaka fanaovana baolina kitra ny gymnase ho amboarina daholo zany rehetrarehetra zany ary azo an'izay mifanandrifa azy ny mpianatra rehefa mahazo amin'izay ny fampitomboana an'le isan'ny mpianatra aloha rehefa vita zany le fotodrafitrasa zay vao hanomboka anao an'izay ankoatr'ireo programa an'asa paikady hafa indray no ampiarin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa isoroana ny fitokonana mety isy eny amin'ny université Mpanjakana dia mametraka ny espace de dialogue izay ahafahana mijery ny olana rehetra misy ety amin'ny université amin'ny lafin'ny fampianarana ny mpampianatra dia miara-mamaha olana zany zava-dehibe ny ahafahantsika manana an'izany tsy ahivina fa vao nanomboka ity taona ity dia nisesisesy ny fitokonana nataona mpianatra sy ireo syndicat mpampianatra pikaroka teboka maro ny takin'izy ireo tamin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa anatsarana ny fampianarana eny amin'ny anjerimanontolo andrasana ny fanatanterahana ireo fifanarahana vita sonia sy ny fampanantenana nataony filoha vaovao androany vaovao hafa kosa indray tontosa io torakandro ny fitsarana misokatra mikasika ilay raharaha izay mampisaringotra ny olafitra ny mpisolovava sy maître Willy Razavajatovo ny vohitra ny andritry ny fotoam-pitsarana ireo fitarainana isan-karazany Antony sy ny fitsarana samy manana ny toan-keviny ihany koa ny lafiny rotota tena toerana anatrika izay fotoam-pitsarana izay androany feno Ajariana sy Stefan Rakotomalala tsy fanajana ny asa maha-mpisolovava azy fanalambaraka anaty haino aman-jery ny olafitry ny mpisolovava fitoriana avy amina orinasa sy avy amin'ny olon-tsotra ireo amin'ny ankapobeny ny raharaha anenjehana ny maître Razavajatovo Willy
tsy mahazatra ny mahita karazany pitsarana eo amin'ireo samy mpahalalana tahaka izao raha ny hevin'ireo nanatrika ny fitsarana izay tonga marobe saika mpianatra sy mpisolovava avokoa ireo nanatry maso. Anisan'ny anenjehan'ny olafitry ny mpisolovava azy ny fanalambaraka ny filohan'ny olafitry ny mpisolovava tamin'ny volana Jolay 2024 tamin'ny Ainao Manjery rehefa nandefasana taratasy fampetsona hiatrika ny sampanampanao fanadihadiana na ny commission d'enquête eo anivon'ny olafitry ny mpisolovava izy araka ny fanazavana. Raha ny fiarovany tena ny maître Razafinjatovo Willy dia tsy voatonona ao anatin'ity taratasy fiantsona ity ny antony ny fampetsona azy ka rehefa nangataka ny fanazavana mahakasika izany izy dia tsy nahazo valiny. Mpitsara maherin'ireo polo no tonga atao amin'ny efitra fa efatra ny atrika ny fitsarana. Nanomboka tamin'ny 3 ora tolakandro ny fotoam-pitsarana nafana ny ady hevitra sy ny fanehoana ireo toan-kevitra isan-karazany. Nolavin'ny olafitry ny mpisolovava avokoa ireo teny fiarovana nataony izy ireo, fiarovana izay tsy mari-potitra sy tsy mitombina raha ny fanazavana. Fa araka ny fampitam-baovao voaray farany dia tamin'ny Elinora Rivateory no nirava ny fitsarana ary amin'ny faharaiky amin'ny 30 ny volana May izao no ivoaka ny didy mpitsarana. Fa eo amin'ny sehatry ny asa sosialy indray mandray anjara amin'ny fampandrosoana any Madagasikara ireo teratany malagasy mila ravinahitra any ivelany. Tsy voatero fihembanana izany fa misy ireo tanora no miroso amin'izany fanaovana ny soa amin'ny piray tandrazana izany sy ny fampiroborobona ny fianaran'ny ankizy sy ny fitsonjovana ireo mahantra moa no tena imasoan'izy ireo ary ankizy vaovao entiny feno ajariana sy kasambola manana amintsika ity. Mister 2024 nandritra ny fifanahana misy Mister Malagasy, fifanahana any Frantsa Edwin ary mpifaninana tafiakatra tamin'ny dingana farany kosa Sophie Randry. Izy mianadahy ireto no mahasoivo ny tondra ny anjara birikiny amin'ny asa soa anasoavana ireo mpianatra sy zazakam-boty eto Madagasikara. Orphelinat roa ray ao Mahajanga dia ray aty Antananarivo dia école ray any Toamasina. Anome fitaovam-pianarana, anome sakafo, vary, menaka, siramamy ary vidy kanto sy kilalao any ankizy satria misy ankizy mbola kely koa no vanginay. Nandritra ny 2 herinandro izy mianadahy ireto no nanentana ireo tsara sitrapo tanaty fety isan-karazany tany Frantsa hanome izay fony izy ireo anasoavana ny piray tandrazana. Vola voangina tamin'izany dia entina anampiana ireo sekoly sy toerana fitaizana zazakam-boty eto Madagasikara. Vola mitentina 4 sy 4 tapitrisa ariary no voangin'izy ireo tamin'izany. Miezaka trano ny diaspora malagasy amin'ny fandraisana anjara amin'ny fampiroboroboana ny lafiny sosialy eto an-toerana. Voalohany izao ho an'ny fikambanana misy Mister Malagasy. Androany izy ireo no nanomboka ny tety ireo toerana voalaza ireo izay no safidiana manokana amin'ny mahatoerana ny purana izy mianadahy ireo toerana ireo azy. No mikasika an'iny fa akatiky ny fetiny reny ihany koa izao ary dia misy ny tolotra avy amin'ny tranombarotra akora ahitana ireo karazana botika maro samihafa azo isafidianana hitadiavana ny tolotra ho atao any neny. Miarabantsika rehetra ny tokatrano indray izay eto amin'ny centre commercial Akora. Amin'izao akatoko ny fankalazana ny fetiny reny izao dia misy indray ny programa maro samihafa izay karakarainay amin'izany. Manomboka ny zoma 24 ny volana May ito isabotsy 25 ny volana May ary hatramin'ny alahady izay tena fankalazana ny fetiny reny misy tolotra maro samihafa ary misy animation maro samihafa izay ho karakarainay eto amin'ny centre commercial. Ao anatin'izany ao amin'ny milalao manokana dia manasa ny fianakaviana rehetra anjifa ny carte milalao na ho an'ireo izay efa manana dia hisy bonus 50% arakaraka ny fahana izay ampidirinao anatin'ny carte mandritra n'izany weekend izany, izany hoe zoma sabotsy alahady. Miaraka amin'ny carte de vœux izany ka azonareo vidiana dia omena ny maman dia tonga miaraka daholo ny fianakaviana rehetra miara-mifaly ao amin'ny milalao. Raha momba ny milalao manokana ihany dia hatramin'ny 2 juin dia misy kilalao anankitelo indray izay ampidinina ny vidiny ilalaovana anazy ko anasanantsika rehetra zany afaka mijery eo amin'ny page milalao eo amin'ny Akora ianareo. Ao anatin'izay ihany koa manomboka ny zoma ihany dia misy stand de fleur izay mipetraka tsy ivelany hafa
ahafahanareo mividy ny voninkazo izay tena tianeny tena votoatin'ny programa zany dia ny asabotsy fa 20 ny volana Mey no tena isy animation be da be maro samihafa eto amin'ny centre commercial. Misy fiara-miasa manokana amin'ny sport ao anatin'ny kilalao avo-panier, fiara-miasa irahana amin'ny sport sy indrindrindrindra ihany koa miaraka amin'ilay page Facebook vie de femme mariée na fiainan'ny vehivavy manambady. Izy kilalao anatin'izany avo-panier izy défilé telle mère telle fille izay irahana amin'ny boutique eto amin'ny centre commercial akory ihany koa. Anisan'izany dans ma bulle, Romeo Pharma, Pepperstock. Misy atelier de personnalisation ana mug koa atsy amin'izao izy amin'ny garderie ny centre commercial izany izay anasanantsika sahady ny andinindiny rehetrarehetra momba ny zavatra rehetra izay kasaina atao eto amin'ny centre commercial dia ho hitanareo eo amin'ny page Facebook akory centre commercial JIG. Mirary fety sambatra sahady ho an'ireny rehetra manerana ny nosy. Fa hoentinay eny amin'ny kintana indray kosa ianao. Nitrangana fipoana tankitana na meteorita tany Benenitra tamin'ny taondasa manampahaizana afrikana tatsimo no nanao fikarohana mahakasika azy io. Nitondra fanazavana misimisy mahakasika izay ny fiforonany meteorita izay ny manampahaizana malagasy iray nambarany moa fa tsy misy atahorana ny tranga toy ireny satria tranga tahaka ny loza voajanahary rehetra ihany izay fipoana tankitana izay ndeha raha tsika ato anatin'ny fanadihadiana ny tsara ho fantatra mahakasika izany. Tranga tsy dia fahita loatra ny fisiana taikitana na meteorita milatsaka na mipoaka eto Madagasikara. Fantatra fa nitrangan'izany tamin'ny Benenitra faritra atsimo andrefana ny volana Jolay tamin'ny taondasa. Mitondra fanazavana mahakasika ny fiforonan'izy io ny mpikaroka. Reny zavatra eny ny manodidina ny ao anatin'ny système solaire fotsiny amin'izao ao anatin'ny système solaire dia misy anakiroa entre ny orbitiny Mars sy ny orbitiny Jupiter. Misy ceinture d'astéroïde. Dia ao amin'io ceinture d'astéroïde io ireo le astéroïde ireo misy be dia be ao, misy par centaine de milliers izy na mihoatran'izay fa be dia be koa aloha le toratra tsy arak'ireny sary reny aloha hoe misy eto hoe azo ananina fa misy elanela mibetsaka izy ireo nefa mitranga koa indraindray ohatra hoe misy mifandona ireo dia rehefa misy mifandona ireo dia misy maka orbite dia misy sasany tafiditra aty amin'ny orbitiny tany. Dia ohatra isika hoe mifandona amin'ny orbitiny tany hoe mandeha izy rehefa mandeha ohatran'izao dia mifandona amin'ny tany dia izay le izy le hoe tonga aty amintsika. Manampahaizana afrikanina tatsimo no nanao ny fikarohana mahakasika ilay taikitana hita teto Madagasikara. Sokajy chondrite L6 no misy azy io ary efa niforona hatramin'ny 4 faingenina amin'ny 10 lavitra isan-taona lasa izany hoe tany amin'ny fiforonan'ny masoandro sy ireo planeta eo amin'ny mihitsy. Antony tsy ahafahantsika malagasy manao fikarohana mahakasika ny tranga toy izao tsy fampiny fitaovana hoy ny sampana mpandalina manokana ny tontolo anabakabaka eto Madagasikara. Tsy ny karazana ny tena ina hitera-doza fa miankina amin'ny haben'ny taikitana mipoaka hoy hatran'izy ireo. Le izy aloha tsy misy zavatra hoe atahorana, tsy misy zavatra hoe atahorana fa izay teneniko anao izay hoe le tena ngeda be izay mety dangereux reny efa hita daholo fa tsika tsy voan'izany mihitsy tsika satria tsika efa manana teknôlôjia nanana amin'ilay izy. Fa raha ohatra tsika ka tsy manana teknôlôjia hoe ahafahana midétecter an'ireny dia hoe tonga ho azy fotsiny izy dia tsika tsy mahalala dia mitotona eto ambonin'ny tany eto izy dia nefa raha tsika dans 65 millions d'années dia any anatin'ireny musée reny koa ianao ohatran'izao ilay olona tamin'izany satria izy extinction ny olona rehetrarehetra koa raha ohatra ka izay. Tsy voa i Madagasikara no nahitana meteorita mipoaka tahaka iny tany Benenitra iny. Firenena efa nitondra takaitra vokatra izany i Siberia izay efa matetika ahitana ity tranga ity. Nanambarany manampahaizana fa zava-dehibe ho antsika malagasy ny fidirana ho isan'ny roapikambana ao amin'ny mpandalina ny tontolo anabakabaka eran-tany. Ahamora ny fanaraha-maso ireo loza voajanahary mety iseho ary arovana amin'izany ny tanjona. Nivoaka tamin'ity anandro ity moa ny valin'izay hoe meteorita ny karazan'ilay meteorita ilay hoe chondrite L6 izany hoe misy karazan'izy ireny antony nampahafantarana izany taminao. Fa ijerany any ambanin'ny tany indray isika izao dia ny tontolon'ny solika sy ny akoranafo.
tsy mahatratra roa isanjato ny tombom-barotra alainy ireo mpanjara solika eto Madagasikara raha ny tatitra izay nataony GPLSS na ny groupement des gérants libre de station service. Mitaraina noho izany izy ireo satria tsy mitsahatry ny mitombo ankilan'izay ny sarany fandaniana tsy maintsy atao ankoatra ny fanamafisana ny fomba fiasa votoatin'ny fiaonana nataon'izy ireo androany ihany koa ny resaka mahakasika ny vidy solika. Andrasana kosa izay fehi-kevitra ho tapaka nandritra izay fivorimbe no tanterahin'ny GPLSS izay. Manodidina ny 10 hatramin'ny 20 ariary isaky ny litatra arakaraky ny kompania mpamatsy solika ny tombom-barotra alain'ny mpanjara solika. Tombom-barotra izay tsy mahatratra roa isanjato raha nambarany GPLSS na ny fikambanana ireo mpanjara solika. Ny taraina noho izany izy ireo fa misedra fahasahiranana amin'izao fotoana. Anton'izay ny fisonitr'ireo fandaniana tsy maintsy atao toy ny karaman'ny mpiasa ary ny saran'ny jiro sy rano. Raha ny tenako manokana ohatra zao 5-8 taona ny tazomana station ary ireo maromaro mahita an'izany fa tsy sahirana ohatran'izao zay tsy nahita fa sahiranana ohatran'izao zay sambatra zay raha mahazo mihoatra ny 2% ny maro zay. Raha ny momba ny vidy solika indray nanambarany GPLSS fa ny fanjakana sy ny kompania mpanjara solika ihany no mifanaraka amin'izany. Efa nisy raha teo ny fanazavana ny fandiniana ny tombotsoan'ny mpanjifa sy ny mpandrarà na dia nilaza aza ny fanjakana fa tsy hanohana ara-bola eo amin'izay vidy solika izay. Ny raha Madagasikara dia mitovy daholo ny vidin'ny solika 12 kilometra manodidina ny dépôt d'hydrocarbure. Misy système de péréquation zany tsy maintsy ampiasaina anisan'ny zavatra ngizabe zany ao anatin'ny fitsinjarana ny solika eo. Nanambara kosa ny GPLSS fa tsy anjaran'izy ireo ny mamaly ny resaka olana amin'ny tsy fisian'ny tahirin-tsolika. Efa nanazava ny momba izay raha teo ny OMH hoy ny filohan'ny GPLSS Rakototsafy Jean Martin. Mety misy incident kely fotsiny angambany na tonga ny approvisionnement tara fa jereo fotsiny na ny embouteillage ary miala any alarbi raha ny eto Antananarivo no resahantsika miala any alarbi ny dépôt io ny dépôt antokana mbola miasa hoe tena miasa isan'andro afa-tsy ny andro tsy fiasana any alarbi fa ny tato asonerana tsy dia miasa raha camion iala any alarbi andeha ho any Ivato mety adiny 4 izy mandeha ny andalana dia mety ho tara le approvisionnement. Nanatanteraka fivorimbe miaraka ireo mpandrarà mivondrona ao anatin'ny fikambanany mpanjara solika. Misy 530 izy ireo no mitsinjara amina tompy fivarotan-tsolika maheriny 20 sy 300. Ankoatra ny fanamafisana ny fomba fiasa, votoatin'ny fiaonana ihany koa ny resaka vidy solika. Andrasana arak'izany ny fehi-kevitra tapaka tamin'izao fivorimben'ny GPLSS izao. Fampidinana ny vidin-tsolika ny mety ho fileferan'izy ireo amin'izay fampidinana vidin-tsolika izay no andrasana na tsy satria efa nanazava ny antony izy ireo mety hahasarotra izany. Manakatika ihany koa nefa ny volana jona manakaiky ny volana jona izay tokony hijerena izay vidin-tsolika izay. Vao anivelany indray kosa no jerevantsika satria dia nitohy omaly ny fihetsiketsehana nataon'ireo manohitra ny voka-pifidianana ao Indonésia. Tsy misy kosa ny ratra sianana fohy na dia nisy aza ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy mpitandro filaminana ny antso ny vahoaka ho toy moa ny flo indonésiana saingy nampitandrina kosa ireo mpitolona ireto farana nefa ankilan'izay milaza fa tsy anatsahatra ny fitokonana raha tsy mivaly ny fitakian'izy ireo dia ny amerenana ny fanisambato. Pour la seconde nuit consécutive, les rues de Jakarta sont devenues un champ de bataille. Andro faharoa tamin'ny fihetsiketsehan'ireo manohitra ny voka-pifidianana flo amin'ny firenena farany tany Indonésia omaly. Ny fandoniindray araka izany ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro filaminana teto Jakarta. Bomba mandaja-dranomaso sy rano no avalin'ireto farany ny torabato sy toraka tsy popoka alefan'ireo mpitolona. Nanambara ny polisy fa tsy nampiasa basy tamin'ity trangy ity raha toa ka nahatratra 9 ny maty nandritra ny hetsika voalohany talatalasa teo. Ny antso amin'ny fitoniana kosa ny flo Joko Widodo no sady nampitandrin'ireo mpanao fihetsiketsehana ihany raha ny fampitam-baovao. Tsy manana safidy ny polisy sy ny tafika indonésianina hoentitra izy ireo amin'ny fifehezana ireo mpanao fihetsiketsehana. Tsy tokony ihany vahoaka satria voafeny toetra rà.
Ratsaivina dia taorian'ny fanambarana ofisialy ny fahalaniny Joko Widodo ho filoham-pirenena Indonésianina no nanomboany ity hetsika fanoherana ity. Nanambara moa i Prabowo mpifaninana tamin'ny Joko Widodo fa nisehoana alabato sy osika ny fifidianana natao tao Indonésia mitaky ny amerenana ny fanisambato izy raha ny fanazavany. Mitaky ny fahamarinana izahay takinay ny amerenana ny fanisambato i Prabowo tokony nandresy. Tsy voamarina kosa nefa etsakilan'izay ny fisian'ny osika raha nambara ny voamera ny karakara ny fifidianana sy ireo vondrona mpanara-maso mahaleo teny. Milaza ny mbola anohin'ny tolona moa ireo mpanao fihetsiketsehana. Miaramila sy polisy mahery ny efatralina no efa nahetsika ifehizany raha ny loharanom-baovao. Noferana ihany koa ny fampiasana ireo tambazotra tserasera hisoroana ny fanaparitahana vaovao tsy marina hoy ny tompona andraikitra eto an-toerana. Izay ny vaovao nisongadina tamin'ity androany ity ampatsiahivina aminao hatrany ireo matoam-baovao tamin'izany sy nahimitra tamin'ny fotoana izay tsy fantatra aloha ny fitsarana ireo mpandrarany fonja miisa 720 eny amin'ny sampany fitsarana misahana ny ady amin'ny kolokolo izy ireo izay voasaringotra tamin'ny famoahana ny Claudine Razaimamonjy hanaraka fitsaboana tany ivelany tamin'ny taona 7 sy 2 nojeretsika teo ihany koa fa tsy mahatratra 200 ny tombom-barotra alain'ny mpanjara soloka raha nitaritra nataon'ny GPLSS na ny groupement de gérants libres des stations service sarotra ho azy ireo ny hampidina na hijery ny fampidinana ny izay viditrolika izay ary nojeretsika tao anatin'ny famentinana ny filan-kevitra ministra voalohany izay natao tany ivelany Antananarivo izay natao tany Antsiranana ny foto-drafitrasa maro samihafa ny mifantoka amin'ny famatsiana rano izay ho atsangana mialohan'ny faran'ny taona 2024 ny vohitra tao anatin'izany ihany koa ny fijerena indray ny isan'ireo solomba ny resan'ireo antenim'ny soloolona izay andrafitra ny antenim'ny heran-doolona izay ho atao amin'ity fitondrana ity. Ary mananika ny 10 alina kosa ny vehivavy lasibatry ny aretina mamany lava raha ny taremarika avy amin'ny UNFPA ary manaraka izay nojeretsika teo ihany koa fa nisy ny filatsahana meteorita iray tao benenitra tamin'ny taondasa fantatra izao fa tsy nisy fiantraikany ary tsy misy vokany amin'ny tsika eto Madagasikara ny filatsahana izy ity rehefa nanaovany manampahaizana fiteliana akaiky tao Afrika Atsimo. Tataka izao indray ny endriky ny toy ny fiarahana ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny logité amin'izao takarivo izao. Ao anatin'ny Waiza no anarahantsika ny vaovao farany mahakasika ny tarika zazankanto eo ihany koa ny akon'ireo hetsika karakaraina hatramin'ny farany ity volana Mey ity. Ny lokon'ny bere izay anaovan'ny polisy izay kosa no fanontaniana apetraka tato anatin'ny Oyanao. Ary ny hafakely Porsche tranainy indrindra eran-tany izay anaovana lavandy ka mitety-bidy 520 hatramin'ny 20 tapitrisa $, no entina amintsika ao anatiny izay vaovao insolita izay. Dokam-barotra minitra vitsy no rahantsika dia anohy ny fiarahana isika ao anatin'ny logité hatrany.